Indray tafiaraka aminao amin'ity asabotsy harivariva ity moa izany a, dia tonga soa indray ato anatin'ny fandaharana Zig Zag. Mbola mitohy hatrany ny fitondrana anareo eto ireo mpanakanto ankafizinareo dia amin'ity anio ity a, dia faly indray izay manolotra anareo Raboussa ato anatin'ny Zig Zag. Faly miarahaba an'i Raboussa dia tonga soa dia misaotra nandray anay taty aminao. Faly miarahaba antsika, faly miarahaba ny mpijery rehetra rehetra any an-trano ny fandaharana. Yeah. Dia tahaka ny mahazatra moa izany a, tonga aloha tsika dia hiresaka an'ilay hira e, satria raha vao vaovao be mihitsy izy ity a, ary vaovao ihany koa izy satria vao miditra ato anatin'ny fandaharantsika. Tsy iza ilay hira fa ilay hira hatramin'izao izay vao haingana dia vao haingana tokoa ny nivoahany. Raha hiresadresaka momba an'iny ary isika dia ohatry ny hoe ohatry ny ahoana ny fandehan'iny, inona tonga anao hoe naka an'iny hira iny izany? Ilay izy moa izany hira ny tarika izay no tena nahafantarantsika anazy. Mpankafy tarika zay satria tia mozika, za tena tia mozika, za tena mivelatra be fijeriko mozika fa tsy voatery hoe ao anatina fijery iray be teritery be fa tia miheno mozika, karazana mozika mihitsy, dia anisan'ny ankafiziko ny tarika zay. Hatra iny hira hiran-dry zareo mihitsy moa le hoe hatramin'izao dia niezaka mihitsy aho tsy nanova an'le titre fa navadiko fotsiny mba ho ho tanoranora kokoa ohatra hoe antitra izay a, azafady Ranara e, tsy antitra le tsy antitra le zay fa fa nataoko tanoranora kokoa nakanaka hoe raha taona taona 2014 isika izao a, dia ohatrohatran'ny izy iny hira iny a, izay hira efa somary taloha tamin'ny taona 90 tany iny hira iny raha tsy diso aho, tao anelanelan'ny 2090 teo, dia hoe ohatran'iny indray ny endriny, fa amin'ny fomban'ny Raboussa dia ilay izy moa izany niresaka tsy dia nivoana be ny thème na ny lohahevitra niresahana tao anatin'ilay hira fa niresaka hoe vehivavy a, fitiavana moa ilay izy mazava ho azy a. Misy resaka hoe vehivavy a, lehilahy dia misy zavatra nampisaraka tao a, nefa tsy dia tena izay loatra ilay safidin'ny tsirairay fa dia ny lalana moa sampana dia dia ohatry ny mahafinaritra ilay izy a, mahafinaritra ilay izy. Zay. Nisy dédicace kely tamin'ny faramparan'ilay. Ah, ah, dia iny indray aloha hoe atolotra ho an'i Joba voalohany indrindra mba mba tsara foana e, tsara foana. Misy hira misy hirana bandy ahazoako be izay indray le. Le maninona moa maninona moa le voalohany indrindra? Hafa ihany le voalohany. Kopa-tanana koa. Ah, fa azafady ary. Ah, tsy maninona mihitsy ka. Dia ho anao indrindra indrindra izay mbola tsy nahita izany an'ilay rakitsary moa izany a, dia tonga dia izao ilay izy andeha ho arahantsika amin'ny laharana faha-20 misy anazy ato anatin'ny fandaharantsika. Raboussa eto amin'ny Kolo TV, efa hainao. Hatramizao za tsy tonga saina fa hoe rava lay fitia Nanaraka hatrany ambovy le tsikitsikin-dry Hatramizao za lasalasa saina refa ho an-trano Tô kamokamo, masoko manganohano Tô mahantra anao le toerana nihaonantsika farany Tô misy ny anaranao eto tonga hatrany am-pianarana Tô tsy mino ny saiko tamle veloma mandra-pihaona Fa miandry anao foana, rahoviana anay vao mba hihaona Dia ny alahelo anatiko mamiravira Ny anaranao foana no lasa hirahira Rahoviana indray angoniko ze fitia sisa tsy may Ze sisa aty amiko refeko milay Dia zay mba tsara le fitsikinao ahy sisa ndraindray Tantara sisa lay fitiavantsika hatramizay Tô lasa vinany tsy haiko ze tiako atao Hatramin'iny ka hatramin'omaly ka hatramin'izao Le foko tsy manaiky mihitsy tô tsy mety voky Te hikôzy aminao amin'ny sms sy Facebook Hoe rahoviana ndray vao hihaona Za mila miandry foana na dia 100 taona ah Kanefa tsy. Hatramizao aho tsy mety mino fa hoe za sy anao hifanadino. Ka hizara ilay lalana isampanana. Hatramin'io ka hatramizao. Ny foko mbola tia anao, saingy io koboniko ay samy irery satria fitia sy antery. Hatramizao aho tsy mety mino fa hoe za sy anao hifanadino. Ka hizara ilay lalana isampanana. Hatramin'io ka hatramizao. Ny foko mbola tia anao, saingy io koboniko ay samy irery satria fitia sy antery. Yeah. Atolotro an'i jobako voalohany indrindra ho anao rery. Zigzag. Vita iny hiran-dRabosy iny, eo amin'ny lalana faha-19 indray tsika ahitana an'i Ericka Donjatsy miaraka amin'ilay hirany hoe Tsy Tamana. Very toerana iray ity hira mahafinaritra be anankiray mampite handeha ho any amorontsiraka iray ity. Eo amin'ny laharana faha-18 kosa ahitantsika ny tarika Ola Dada miaraka amin'ilay hirany hoe Asaramanitra. Izy ihany koa dia very toerana iray amin'ity herinandro ity sa dia eo amin'ny laharana faha-18 izy. Eo Diay kosa miaraka amin'ilay hirany hoe Anjely. Izy no niditra teo alohan'i Rabosa. Izany hoe vao tamin'ny herinandro teo izany izy no niditra ka dia nahazo toerana telo avy hatrany izy, niainga avy eo amin'ny 20 dia eo amin'ny 17 izy amin'ity herinandro ity. Ny filaharana moa dia arakaraka ny safidinareo ihany amin'ny 034 07 888 41. Iny ary Odia eo amin'ny lalana faha-17 izy. Tsy nihetsika kosa indray Benji fa eo amin'ny lalana faha-16 hatrany miaraka amin'ilay hirany hoe Tsy mamo izany ahy. I Lola kosa no andeha ho arahantsika izao a, somary ataontsika lavalava ny fanarahana ity hiran'i Lola iray ity, anjara azy eo amin'ny lalana faha-15. Tsy haiko fa lasanao daholo ny foko, tsy haiko f'ianao irery mandriny ny loko, haiko fa fanomezana avy any ambony, ianao no anjara amin'ny androm-piainako. Vao nifanena voalohany aloha, tonga dia niray loha, toy ny nifankalalela tezay. Niombona ka dia nifandray. Tsy nifankafoy nanomboka teo. Tsy nisy nifankaleo. Zaran'ny tsirairay ny hoe hihaona. Oh, miaraka foana. Tsy haiko fa lasanao daholo ny foko. Zigzag. Tafaverina izany tsika izao a, miaraka amin'i Rabosy hatrany. Dia eto moa dia ezahana izany a, ho tanterina aty aminy a, ilay fanontaniana manitikitika anareo mpijery any amin'izay misy anareo rehetra rehetra any. Izao indray tsika hiditra amin'ilay mikasikasika an'i Rabosa manokana hoe avy aiza ilay anarana hoe Rabosa? Dia avy eo koa hoe ohatry ny ahoana ny niandohanao tao amin'ity resaka kanto ity, kanto sy ny mozika moa izany? Rabosa efa mbola kely dia efa Rabosa ny anarany, anaram-bosotra izay napetak'i Rabainina sy Rabofy hatramin'izay. Dia tena bosa, bosa moa izany ilay izy taloha, izay ny anaram-bositra fiantsoan'ny bandy, fiantsoan'ny akama rehetra rehetra teo an-tanàna hatramin'izay teo Nosy Be. Dia nony avy eo aho nanao mozika taty amin'ny taona 97, izay efa firifiry taona lasa ihany izay, efa misy hohanina ihany izany. Dia nitady hoe inona ny anarana, inona ny anarana, inona ny anarana hoentina hanaovana an'le mozika, mozika rap moa mazava ho azy. Teo hoe hitady zavatra lavitra be hoe atao inona hoe atao tarika izay vao hita sa hoe tsy hay hoe na ahoana, fa tonga dia nieritreritra hoe tena aleo zavatra tsotra, dia ny anarana ihany no entina, dia natao hoe Raboussa fotsiny, dia io izy hatramin'izao. Ka ny tena marina tsika rehefa zavatra tsotra, rehefa tsotra tonga ho azy ilay izy dia milay foana, milay foana. Sady tsy adino foana koa iny satria efa nanamarika zany hatramin'izay. Ah, zay mihitsy. Dia zay zany reto mikasikasika an'iny zavatra anankiray iny satria nisy tokoa nareo no nandefa fanontaniana mikasikasika an'izay, mikasikasika an'ireo mpanakanto moa zay ny manana hira ato anatin'ity fandaharana ity. Ampatsahiviko eto fa ny 034 07 888 41 io no laharana azonao mandefa ny fanontanianao zany hoe tianao apetraka eto anaty fandaharana ho an'ireo mpanakanto ankafizinao. Alohan'ny hanohizantsika ny resadresaka kely dia miditra avy hatrany indray tsika ao amin'ny toy amin'ny filaharan'hira eto amin'ny Zigzag. Zigzag. Vita lôla iny eo amin'ny lara faha-15 izy. Eo amin'ny lara faha-14 izao no ahitantsika ny Dio miaraka amin'ilay hira hoe Tsinjaka Mada. Tsy niova ihany koa ny toerany raha oharina amin'ny tamin'ny herinandro fa dia teo amin'io faha-14 io hatrany. Eo amin'ny lalana faha-13 kosa misy an'i Dadikoatra. Mandra-pivarinanao ny lohatenin'ny hirany Dadikoatra amin'izao fotoana izao dia be tokoa ny sangan'asa navoakany raha nisy fotoana teo alohaloha teo izy elaela tsy re. Eo amin'ny lalana faha-12 izany tsika izao ahitana an'i Zaza Luc sy Meiza miaraka amin'ilay hira hoe Tsy Mendrika. Ito hira hoe Tsy Mendrika ito moa dia hiran'i Meiza faharoa izany ato anatin'ity fandaharantsika ity dia eo amin'ny laharana faha-12 misy anazy amin'ity fotoana ity satria very toerana roa izy raha oharina ny tamin'ny herinandro. I Agrad Skies miaraka amin'ilay hirany hoe Bandy Mate kosa teo amin'ny laharana faha-11 satria faha-12 izy tamin'ny herinandro, nahazo toerana iray izany izy tamin'ity herinandro vaovao ity. Dia niditra amin'ny zana-pandaharana mahafinaritra anao ato anatin'ity fandaharantsika Zigzag ity tsika izao, izany hoe ny entrée. Ny entrée antsika tamin'ny herinandro ny hiran'i Raboussa hatramin'izao. Ankehitriny kosa dia hira mpanao rap anankiray ihany koa, azo atao hoe old school ihany koa, tsy iza izany fa i Tong Naty. Amin'ity indray mitoraka ity nefa Tong Naty dia miaraka amin'ny JMMC ary dia Koumba ihany lohatenin'ny hirany. Io no andeha ho arahantsika tsiaky ato indray izao dia manasa anao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany fa mbola be dia be ny hira atolotra anao ihany koa. Ny resadresaka atao amin'ny vahinintsika moa dia mbola mitohy hatrany. Zigzag. Promo Telma Mora 500! 500 ariary monja dia azonao miantso ariary isan-tsegondra amin'ny heure mora. 3 ariary amin'ny heure pleine. Miampy 30 SMS sy fanomezana goavam-be 250 mégaoctets d'internet be zao. Telma Mora 500, tsindrio ny #322 étoile 20 dièse. Telma Mora, tolotra numéro 1 eto Madagasikara. Telma, toujours plus pour vous. Fédération malagasy rugby manolotra anao championnat national rugby Gold Top 8 2013, demi-finale, ny alahady 9 febroary 2014 ao amin'ny kianja Maki Andohatapenaka. Amin'ny 12 sasany, US Cheminot ifandona amin'ny TAM Nosy Be. Amin'ny 2 sasany, 3FB ifandona amin'ny TFM Ankasina. Mpanohana ofisialy BFVSG Gold Mix, Orange Madagascar. Championnat national rugby Gold Top 8 2013, tongava maro. Am'zao fiainana efa tegambe ny ambalantra miady ho tafa f'efa tegambe ny life mibobaka nisy klotson-tana la vo miana ana de voarobankely atana la antsenanalaka misotro mpangapo concert atsonjombe hatramin'ny pickpocket vo anaty fety aloha de ny tanana satria spita le rony ohatry ny lance rocket mandeha ny eritreritreto mandeha ny enquête mazava ketriketra samy te andimokety bizina mafia, bizina proxénète tsy hitako isan'ny olona mampitana foana sy tsy mety famelandritrendra tsy mifakampana naisanaisa le mapana. Yeah, raha mitandrony, raha mitandrony, raha mamaky ny afo ny dosa sendra misa famelandritrendra tsy mifakampana naisanaisa. Tsy manan-kelofana mandry amin'ny tany, tsinjoko amin'ny tany isan'andro tomany. Vahoaka malagasy amin'ny vidim-piainana ambony, moral ambany, tsy refarefa amin'ny tany. Yeah. Mpamono vady, mpamono zanaka, mamo lava, andevozin'ny toaka isaky ny mivoaka. Faingafainga tanana ty kely ty loatra, mpanao fihetsika tafahoatra. Dia sy manana nofinofy mifofotraina, mifofotsetsy, mifofotra. Vaky vola ny jiro sy ny hofantrano, vaky saina mitady lany foana amin'ny tany maina. Be jolam-bolo, be jolam-bavy. Ohatra madity zay, be zay efa vita zay. Famelan-dritrendra tsy mifankampanahy, n'aiza n'aiza le mampanahy. Yeah, raha mitanondra, mitanondra, mamaky ny antso, ny loza sendra misahy. Famelan-dritrendra tsy mifankampanahy, n'aiza n'aiza le mampanahy. Raha mitanondra, mitanondra, mamaky ny antso, ny loza sendra misahy. Yeah, famelan-dritrendra tsy mifankampanahy, n'aiza n'aiza le mampanahy. Yeah, raha mitanondra, mitanondra, mamaky ny antso, ny loza sendra misahy. Famelan-dritrendra tsy mifankampanahy, n'aiza n'aiza le mampanahy. Raha mitanondra, mitanondra, mamaky ny antso, ny loza sendra misahy. Yeah. Tianao hoe tsy lavorary zay amin'ny fakapana mora lavo zay fonanay Tompo. Raha no fahotanay makarary anay miangavy zay ianao indray nitsabo ny aretinay. Metezanao hamerina ny ainay indray toy ny amin'ny voromahery dia fanahy masinao mahery ho aminay tsirairay. Raha sendra fanaintainana satria adin'ny fiainana Tompo midina kumbaya. Midina Tompo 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 kumbaya. Zigzag. Iny ilay hiran'i Tongnat sy GMMC Kumbaya. Amin'ny herinandro izy izany tonga dia miditra eo amin'ny lalana faha-20. Eo amin'ny lalana faha-10 isika ary izao e, satria Agrad Sky izany teo amin'ny lalana faha-11 miaraka amin'ny hira hoe Bandy Mate. Eo amin'ny lalana faha-10 kosa ahitana an'i Samoela vao matingy izay very toerana iray. Toy izay ihany koa SJ very toerana iray amin'ilay hirany hoe Tu es la seule ka dia eo amin'ny laharana fahasivy no ahitantsika azy. Ny hira somary arahantsika lavalava manaraka dia eo amin'ny laharana fahavalo misy azy a. Bandy anankiroa miara-mihira ao aminy izany e, mampiara-peo. Raha sendra ny lohateniny a, nahazo toerana telo izy tamin'ity herinandro ity satria teo amin'ny faha-11 no nisy azy tamin'ny herinandro. Tsy iza izany fa i Skerzo sy OTI. Izay indray aloha no arahantsika dia manohy manohy hatrany ny resadresaka amin'ny vahintsika sy ihany koa ny resadresaka atao eto amin'ny filaharan'ny hira Zigzag. Asenao mahatsiaro ahy, asenao lasa no any, asenao hatsiaro ahy, asenao lasa no any, asenao mahatsiaro ahy, asenao lasa no any, asenao hatsiaro ahy, asenao lasa no any. Asenao raha mahatsiaro ahy, raha sendra lasa lavitra. Tsy eo anilanao dia efa kopy fa ho sarotra. Tsy haiko zao ianao raha mahatsapa an'izany koa fa ny antsika lavitry ny maso fa akaiky ny fo. Raha sendra malahelo tonga dia antsoy ireo hadalana aleveno fa ny antsika tiako hitohy. Isak'alina mivavaka ho antsika roa vao may mitomboky ny fitiavako be noho ny taloha ka ianao raha mba hatsiaro ahy. Raha sendra lasa any ho any, asianao hatsiaro ahy. Raha sendra lasa any ho any, asianao ve mba hatsiaro ahy. Zigzag. Eo amin'ny fahavalo ary no misy an'iny hiran'i Scherzo sy Odia iny raha sendra lohatenin'izy iny a. Tonga eo amin'ny laharana fahafito ary tsika ahitana ny Lakray mitovy fa sahala izay hitantsika eo amin'ny laharana fahafito. Ny laharana fahenina kosa misy an'i Mika sy Davis miaraka amin'ilay hirany hoe Tsodrano izay tsy nihetsika ny toerany raha oharina tamin'ny herinandro. Efa manakaikikaiky an'ireo laharana voalohany anankidimy tsika izany hoe ny top 5 izany no tiako tenenina. Ka dia eo amin'ny laharana fahadimy very toerana roa i Big Andry sy Black Nadia miaraka amin'ilay hira hoe Ataoko akory. Eo amin'ny laharana fahefatra indray isika izao ahitana ny Marion. Marion izay ahoana moa izany? Mihetsiketsika tokoa satria be sangan'asa ihany koa amin'izao fotoana izao. Any amin'ity hirany hoe tsy misy asolo anao ity izy nefa tamin'ity dia nahazo toerana iray ka eto amin'ny laharana fahefatra indray izy amin'ity herinandro ity. Ampahatsiahiviko moa fa ny Facebook Kolo TV/FM no azonao misafidy ireo hira ankafizinao. Ankoatra izay, azonao atao ihany koa ny mandefa mivantana ny SMS-nao amin'ny 034 07 888 41. Eo amin'ny lalana fahatelo tsika izao, taorian'iny Marion eo amin'ny lalana fahefatra iny, dia mahita ny tarika Zay izy very toerana iray, ie, faharoa izy tamin'ny herinandro, miaraka amin'ilay hirany hoe Mana ihany, ka dia eo amin'ny lalana fahatelo izy amin'ity indray mitoraka ity. Calme enao fils f'aza mora maka lagy e Eloloy ny kôzy sy ny fanazavako azy e Matoe mba makamaka kely ndray mivany D'efa leo an'le rythme isan'andro sy ny kandra e Za tsy mbola nanao fika anao fa tato hatrany Tsy mba mila vaniny amin-dry za niara-mamo Za refa te hirevy mbola miandry forfait Mangataka amin-dry za fa tsy manao forcé Ka aiza amin'izany ary le kôzin-dry hoe nôfa Sa ndry mintsy ve no efa saro-piaro loatra Ozon-dry hoe chérie an mahafaty anie ny toaka Efa haiko tsara raha ze zany fa misaotra Za refa mba week-end de mila manalazy Mba mandeha karaky sa palace le garage Tsy ferana amin'izany aho fa za ko mba cowboy Tanora mbola miaina amle fiainana milay. Reo ditranao zao refa aveo De hoe nenenanao reo Ka de mba ajanony hatreo Fa ianao ihany no leo Adino re Zay atao de Fa fidio re Zay anio e Eo ianao fa za hivoaka reine Ny kôzy anao hoe mijanona aloha c'est pas la peine Tsy haiko za mamory eo rahariva na radem Fonosy am-body fotsy ko ny variko amin'ny enina Aza bedesina au hasard Aleontsika roa mba manao revina vazaha Na manararaotra kely mandra-pisy zaza Fa tsy maintsy mbola hiverina ato an-trano ary meza Za anie tsy ho aiza fa ho any am la terrasse Eo fa rehefa mody aho te hitondra glace F'enao tô tady asika ohatran'ny mamanay Nefa firy taona io tsy naovan'ny dadanay Zany hoe piso tsy hoe manao trop Fa isan-kerinandro ihany vao mba misy bro Taty ny lakile de aleo za andeha Hirevirevy kely hijery live THD. Reo ditranao zao rehefa avy eo De hoe renenanao reo Ka de mba ajanony hatreo Fa ianao ihany no leo Adino re Zay atao de Fa fidio re Zay anio e Aza kianina amin'ny rifiko ao izaho maditra Fa ny rifiko tsy vitako aza mbola vitsy Yeah, za tsy mody alohan'ny amin'ny fito Tsika tsy ho fa mba juste hoe mba mpisipa Asivo tsiky bebe, aza maka lagy Rehefa mamy za nge tsy tandrio hoe mba mandady Io tsy isan'andro fa mba juste hoe mba okazy Hoe mirevy latsinainy hatramin'ny alahady Vao mitapy sady miainga roa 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 Ianao ve tsy mba leo andeha bla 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 Rehefa. Tiako ianao de tia anah de tsisy quoi. Aleo mirevy de mifoka defa ça va. Ianao no tiako fa ny reviko tsy foko. Ça veut dire hoe mizara roa ny foko. Désolé raha tsy eny za fa bady boto. Ao fa sasako ny mbalandry rehefa maloto. Rehefa aveo de manenenanao reo fa de mba ajanona hatreo fa ianao ihany no leo. Madinio re zay atao te mafidio re zay anio e lazaiko anao foana fa ny re misy foana. Zigzag, ny bonus atolotra anao ara dia hiran'i Marion sy THD, miangavy fa aty. Ny vitantsika ireny angamba tsisy anampy. Efa betsaka tsy nilazako anao, tsara nalalana anao. Yeah, ka raha hoe tsy de nikinonao anao, zao tsy mahay miteny, tsy mahay zao sy zao. Kely izay vita natao, fa mba natolotro anao. Eny angamba diso raha mba manontany, fisainako inona tsakampany. Ahoana raha ovana fitia? Tsy tany intsony fa ho lazaiko androany, tsy mitovy na fa lasa mankany. Manaloka misoko manginy, asa angamba izany ve no atao hoe tia? Tsy ho raha diso, izy zovako ny ho avy ny hampiso. Aza nantenaiko indray mibimasy, ilay tsikinao. Anao misavisa, ny tontolo rehetra hova paradisa. Aza avelanao hiova ho ranomasy, ho resin'ny ankatso. Ianao le natokisako hatrizay tsy mba namadika. Raha ny faniriako anie dia ianao ho lasa vadiko. Tiako tsika hiaraka fa tsy namana fotsiny. Na ny ranomanitra ao ary haiko hatramin'ny fofony. Aza lavina fenoy aloha izay ato am-poko. Ianao rahateo koa efa haiko fa tsy manan-tompo. Ka miangavy aho aza lavina le fangatahako. Aza avelanao ho nofy le fahasambarako. Tsy haiko ze ao an-tsainao fa ny anahy aloha ny saiko tsy mety mitombina. Fitiavana nomenao ahy hatramin'izay vao fitia sombintsombiny. Ka lazao ze tena marina, ny ao am-ponao no tiako fantarina. Hoe tena izy ve sa sangisangina mpiakama rehefa ianao le mody mi-charme. Fa za aloha de babo, iriko tsika mba en couple. Hatramin'izay nalalako anao zay, zatra hatramin'ny koto fototra. Ka valio fa za miandry, ny aty tena tika miangavy. Hoe mivadika fitia ireo sangisangy, satria miankina aminao ny any ho avy. Tsy ho raha diso, izy zovako ny ho avy ny hampiso. Aza nantenaiko. Yo baby keza keza terenao tepina weza na weza Ngodanao doko tsara taiza Mo menu mandefasako meza Te ozy anao izy poince Car tu penses que mes fesses. T'es qu'un fumeur, un coureur qui se la pète dans sa caisse. Aiza kosa Joe, zanela tapaka aminao. Aza tosika ohatran'izao, fa mifoko mitefo anao. Fa ny anao nesesinao ty hoe za maditra. Star an-jato ty mpanara loatra. Raha tianao ve za de diso tsara loatra. Tsy fidinao anara hoe mpitsiriritra. Ka to tena fan, kôzika to maso fan. Olom-banona amin'izay raha sphinx, azo efa nahita ilay number one. Teninao to meme, fa niditra sady niteny. Ka mpinamana de ok, fa nankoatran'izay aza mananteny. Baby zany entanao, tsy kilanao fa mba milanao. Tsy marina amin'ny andilanao fa nankoatra ny avenir-nao. De ozy anao hoe no no, raha sphinx sy poinsa. Za tsy miaraka amin'ny MC fa leoko ny tsana just friends. Misy le numéro faux. Mety ho ratsy koa mbola fa rehefa miainga fotsiny amin'ilay taminy anao aloha efa kopiko izy efa mamy de lasa fanaterina tanatrano hatreo aloha ny rama fa samy ok, avy eo lasa nivadika ho dekany be atsonatsona foana rehefa misy crédit, de topako amizany lasa micrédit, avy eo anao mitetiky ny fetsifetsy lazainao fa ny ankiziko tsy metimety. Just friends, rehefa tsy mety le katsy de tsika efa lasa trop loatra fitiavanao aleoanao fa niaka efa any ankoatra izy misy le numéro phone zany aza mba segnisegny fa isan'andro zao miantrana phone atoandro tsy amaraigny sakarangamba de manatara misy marara misarasara fa tsy manambara de teo akama nefa tsy tafa because I wanna just akamakama. Baby, io moa za ianao fa zangy mbola tsy novandrapitsina piova za tsy degana koa hoe bandireraka rehefa misoega de taratra mipelaka. Just friends tsy mety aminao malery tsisy bredy na lalatra mikredy efa mislim magazine sko muscule zay ndray style fa tsy ho zany be fliriny girls in direct cause io efa tsy paisa fa lany fotsiny kredy nefa ianao tsy mba taitra assurenao fanenina ka iantso amin'ny heriny de tsarovy fefa lasa koizy makomeny alainy fikanao io mbô hitanao io hitady anay ianao io, baby, baby, efa tsy mety anao io vetivety aleo io fa fakina le numéro phone. Koa izy misy le numéro phone zany aza mba segnisegny fa isan'andro zao miantrana phone atoandro tsy amaraigny sakarangamba de manatara misy marara misarasara fa tsy manambara de teo akama nefa tsy tafa because I wanna just akamakama. Misy le numéro phone zany aza mba segnisegny fa isan'andro zao miantrana phone atoandro tsy amaraigny sakarangamba de manatara misy marara misarasara fa tsy manambara de teo akama nefa tsy tafa because I wanna just akamakama. Zigzag. Ka dia ohatran'iny indray zany a ny vokatra azo a nandritra izay herinandro nahazoanao ny safidy ny raha tianao indrindra izay teto amin'ny fandaharana. Dia manomboka izao zany ianao a no mahita hoe etsy amin'ny lalana fa izao no misy an'ilay mpanakanto tiako a, tiako hiakatra kokoa izy a, sy ny sisa. Dia efa azonao atao avy hatrany a ny mandefa SMS sy ihany koa miditra ao amin'ny Facebook. Alefany a alohan'ny tena hanaovantsika veloma dia angamba mbola misy teny sy resadresaka faramparany iarahantsika amin'ny vahinintsika izay nampiantrano anay a tamin'ity anio ity. Ilay resaka farany angamba Raboza dia hoe mikasikasika ny hoe ohatran'ny ahoana ianao a rehefa tsy ao anatin'ny resaka kanto sy ny mozika indray amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny izany. Olona tsotra be, dia tia mandeha taxi be mihitsy, dia tia mandeha tongotra, dia tia mikorosy ihany koa. Mikorosy zany le mba makamaka manala sora sy manala an'le hitanareo le fandehany. De ny ankoatran'izay a tia foot, tia baolina, foot, baolina kitra izy amin'ny teny gasy. Tena lalaovina mihitsy le baolina kitra sa le amin'ny Tia milalao mihitsy, de tia jeu koa, tia jeu mazava ho azy, ary anisan'ny nosorako menaka mihitsy ny terrain rehefa manao jeu. Zay sy raha tonga ny mpanao jeu, zay sy raha tonga fa resy foana tonga raha tsy tonga. Fa ankoatran'izay a olona normal be, de mbola salama saina tsara, de manao rap gasy foana hatramin'izao a mandrakizay aloha raha ohatra ka azo atao foana, de manome zavatra milay be iny hatramin'izao, de reveo fotsiny zay. Dia mankasitraka anao ny vahiny teto amin'ny fandaharana, dia sao dia misy teny farany ataonao amin'ny jery antsika sy ny mpihaino antsika ihany koa? Ny teny farany ngamba fa tsy farateliny ataoko eto, fa teny farany hoe misaotra tsika, misaotra ny ekipa rehetrarehetra nampivahiny ana tato anatin'ny fandaharana Zigzag jerevo a, dia misaotra antsika mpijery androany rehetrarehetra ny adalako teto a. Dia amin'ny manaraka mbola hiverina eto indray fa aza matahotra nareo hitondra revy vaovao aho, hitondra feeling milay foana. Dia iny vazo iny an, iny vazo iny an, hatramin'izao an, nezahana natao milay be mihitsy iny an, dia jerevo ry zalahy, sûr. Ah, honk, honk kely, alefa. Izay ary ry reto fa dia amin'ny manaraka indray aza adino ny famerenana antsika isaky ny talata sy ny alakamisy. Veloma daholo!